Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 21 jona 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 22 jona 2024 amin'ny enina ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana mahalana ny any atsimo ny Sambava, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby, Anonjabe na Hery an-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana mitsitokotoko amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, anorana mahalana manomboka ny sabotsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, adidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjo Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, adidina ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, andidina ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny manakaiky an'Analalava sy ny tanjom-bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.